Sotratsika mbola miaraka aminay eto amin'ny logitea izao takariva izao a mitra anatin'ny tapany faroa isika ny vahintsika izay efa nampilazaina anao teo dia I Francis Turbo tsy vahintso moa izany fa efa hoe mpiara-miasa eto amin'ny logitea miarabanao tonga soa miarabany jiji eto ary miarabantsika rehetrarehetra ihany koa na ny mpiara-miasa ato izany na ny mpijery fa fomba fiteny fotsiny hoe salama e fa tsy salama ka tena tsy salama zany hoe tsy marary be akory fa ao anatin'le gripagripa ireny le gripa faran'zay mahasoro reto mihitsy ka dia mialatsiny am'izay mety fahasorosorenana aterak'izay fa le miarabantsika toboka anaraka ny miteniteny foana isika mandeha foana ny resaka politika aloha na izanatsany ary satria dia iainantsika ilay izy indrindra fa itsika eto Antananarivo eto tsy maintsy iainana ilay izy satria lasa misy fiantraikany any amin'ny fiainana andavanandro sarotra amiko ny teny hoe ratsy ilay izy na tsara ilay izy satria azo jerena any amin'ny zoro politika ny filazana hoe tsara sy ratsy amin'ilay izy manahirana raha teo ihany koa ny firesahan-javatra ohatra izany ankehitriny ny antony misy mora tohina ny akabeazan'ny olona satria raha vao ilay fotompisaina no ohatrany hoe somarikitikitihanao dia hoy izy hoe anao zany tsy miaraka aminay fa miaraka amin'ny ariankilany satria maniny zahay nomenao tsiny noho izany tokony tsisy homentsiny am'izao fotoanazao zany zay ny tokony lalàna tsisy homena tsiny am'izao fotoanazao fa marina daholy a zay fihetsika ataon'ny olona tsirairay avy zany rehetrarehetra zany moa dia mahatonga nyresaka izay ny fanaovanay samy mpinamana androany hoe ny fanapaha-kevitra natao semi dia mbola somary salasala ihany hoe azo aroso ny fifidianana azo atao ihany koa nefa ny mitazona azy eo amin'ny toerana io eo amin'ny fotoana izay tokony anaovana fifidianana io azo ahemotra ny fifidianana izay zavatra misy kajikajy daholo zany rehetrarehetra izany zany zavatra zany a dia ohatra mahavalalanina nyolom-pirenena tsotra hoe fa inona marina izy ty e fa ahoana tena fisehon'io zavatra io hoe vitsy ireny tena olom-pirenena mahafantatra tsara ny mba indayny fisehon'ny resaka politika eto amintsika eto ary ny tena tanjona zany ho atsika rehetra na ny mpanao gazety zany na ny mpanentana zany dia ny ampahafantatra ny olona hoe inona ka io zavatra io isaorako andireo mpanao politika zay manome fanazavana ary reny ny tena atako hoe mpanao politika hoe izao szaosizao any ny antony mahatonga anty grevy ity dia miteny koa ny mpanao politika sasany izao szaosizao ange ny antony mahatonga anay hanohitra anty grevy ity isaorako ianareo reny satria ny fanabeazana ny olom-pirenena tena zava-dehibe ka dia iriko sy irariko a mba hanao ohatra zany keo a ny mpanao gazety ny ianareo mpanao gazety zany sy izahay mpanentana raha ohatra ka mijery amin'ny fomba fiteny frantsay moa hoe objectif le izy kanefa ho sarotra amintsika ny manao fomba fijery objectif fa nyanaoeskaelanelam-pana zany tsy possible zany raha na ianao makatri na ianao makatri e miaroko ekena fa tra tsy fandirany ekena mba tsy fandirany sotra eny ary izay no mikasika aniny a ndao arytsika anaraka avy atrany ny zanam-pandarana manaraka dia ny hoy ianao eny ary ny fanontaniana napetraka n'ireo olona sendra ny micro ny logité tamin'ity andro anty dia ny finanomezana azy ireo lisitra firenena misa efatra nanontaniana azy ireo avy atrany ny hoe izy amin'nyireto firenena ireto no tsy ao anatin'ny vondrona eoropeana koanao raha mise izy amin'nyreto firenena efatra reto ny tsy ao anatin'ny vondrona eoropeana malta portugal panama reny tsy ao anatiny fa Panama no tsy ao amin'ny vondrona eoropeana chypre tsy ao anaty vondrona eoropeana portugal zao tsy ary panama koa tsy ao fa ty malta chypre ty tsy di azoko tsara panana no tsy ao anaty vondrona eoropeana ty chypre mitidy miana fa aloha ny efa mahainy zany fa zay efa manana rasiny fa tsy mahatadidy zay tsony portugal zany zao eoropeana sipra zany zao tsyaky marika zany mety panama izao fantatra le portugal sipra sipra angamba tsy haiko panamako de malta sy sipra
Tanteraka no mantsy fampiny entimanana no nahatonga ny tojo ho lasa mpanafatana mitsitsa ety amory ny baipasy ankehitriny. Asa izay tsy nieritreretiny atao mihitsy kanefa dia tsy maintsy no momba azy indray no hoentina amintsika ato anatin'ny portre ho an'ny anio ariny. Anarany roa amby telopolo taona izao ny lehilahy ary avy any Ambatondrazaka no niakatra teto Antananarivo rehefa nahita tolotr'asa tatsy amin'ny nosin'ny Maurice hiasa amina orinasa fakabo. Efa vita avokoa ny antota taratasy rehetra nilaina, ny pasipaoro sy ny sisa efa teny an-tanany, saingy efa teo am-piangana mihitsy anefa hitojony tsy lasa. Ny akarako avy tany hoe isaky mba andeha ho any Maurice dia tsy lasa moa dia izao manao an'izao fatany izao. Ny zavatra nseho aloha ohatra ny namako laza daolo za moa taraiky tsy haiko na teo amin'ny resaka arabola de nijanona mihitsy toa de aleoko tsy nandeha tsony. Na tsiaro ny angarany vintana ihany izy satria ny anabaviny sy ireo namany lasa soma tsara avokoa fa izy no tavela. Nanomboka teo aloha izany dia tsy maintsy nitady vahaolana ny lehilahy. Nijanona teto Antananarivo ihany izy fa tsy notany Ambatondrazaka intsony. Manomboka teo ihany koa no nahalasa mpanao fatana mitsitsy azy. Nanadahany ilay olona miaraka aminy no nampianatra azy ity asa tanana iray ity. Tonga dia tia mihitsy ny nataoko izany tamin'ny voalohany. Eny e, tamin'ny voalohany moa izany somary nanalanala manampinampy olona manananala vavanoatra tony. Dia mandeha tsy kelikely eny moa fahaizana avy eo izany. Antony natonga nananao an'ity asa ity izany a de noho ny avy amin'ny resaka tsy fampianasa de ty aloha ny hita hoe mba mahavelona kely de natao. Fatana telopolo eo isan'andro no amboarin'ny tojo eto. Misy fotoana latsaka kely an'izay ary misy fotoana mihoatra arakaraka ny kômandin'ny mpanjifa. Jerena hotsotra ireto fatana ireto kanefa dia dingana maro no lalovany vao vita araka ny fanazavan'ny tojo. Toatry ny ao anavy ny dingana lalovany ity fatana mitsitsy amboarinao ity izany izao. Ity aloha izany le ity cylindre ity no atao voalohany de mankafy moa izany kapoaka tolona ohatr'izay mety daholo de indray any ambony ihany ny amboariny ny atambatra de fanarak'izay maniasika ohatran'izao ataoko izao izany de fa efatra manarakarak'izay manao andry mikosoka izany e.
Satria ohatra misy goakagoaka kely reto dia alamaina tsara amin'ny fotaka, dia avy eo manao somant, dia manao finition farany. Efa misy mpandray avokoa moa ireto fatana mitsitsamboarina ity ireto. Amin'ny akabeny dia Antoa Masina no hamarotana azy, ka kamion mihitsy no tonga maka ny entana eto. Misy karazany telo ireto fatana mitsitsy ireto, ary ao ny kelikely, ao ny salatsalany, ary ao kosa ny lehibe, ary miankina amin'izay abean'izay kosa ny vidiny. Nahoana mahavelona ve izy ity tojo? Izy aloha ohatra ny rehetrarehetra asa rehetrarehetra zany mahavelona rehefa fomba mihinana dia efa zay. Ianao zao eto amin'ny mahasantena azy ity, ohatra ny ahoana ny fomba fandaminanao ny programanao hoe miala ny firene an-trano dia manenjika ny fire ty? Indray arakarany amin'ny mahasantena anazy moa zany, dia zay tia ny tena tongavana. Indray rehefa hoe andeha ny fatana dia tonga amin'ny efatra sasany, dia amin'ny enina hariva vao miala, ohatr'izay zany le izy arakarany. Na dia tsy nandiny ny sainy loatra araka izany ho lasa mpanao fatana mitsitsy, dia tsy nahakivy azy izany satria ampy ary mahavelona tsara ny ankohonany ny vola azony eto. Izany faneriny kosa aoriana kely ao ny hivarotra mivantana ireto asa tanana ireto any amin'ny faritra. Mety hoe nofinofinao raha hatr'izay any aoriana any? Nofinofiko raha hatr'izay aloha zany a, dia mba tohizany asa tsara, mba hitovizana amin'olona. Izay ihany angamba ny ava, tsy mila hoe zavatra anina be fa mety hoe tsy anao an'izao tsony fa mba hitondra indray zany e, hoe mitondra fatana mivoaka indray fa tsy de lanatsiny am'le koaka. Be dia be ny sampana iraisam-pirenena manoana ny fanaovana fatana mitsitsy amin'izao fotoana izao. Misy milaza fa tsara ny atsy, le atsy mitsaratsara kokoa. Izy loha tsisy niteny kosa hoe ratsy le ohatran'izao ireny. Anisan'ny manao dokam-barotra ireny mantsy nitenako, hitanareo ngamba ireny tsero ireny, fa misy isan-karazany izy io, ary ireo organisma iraisam-pirenena ireo no anisan'ny manoana an'izy io. Ny antony mbola ampirisihana antsika rehetrarehetra ampiasa ny fatana mitsitsy re tompoko, dia mba hampihena ny charbon lanina amin'ny fandrahoana, amin'ny fahandroana diteny gasy mahandro ry izy fa tsy fandraho, amin'ny fahandroana sakafo izay misy abetsany anankiray. Raha ohatra ka mampiasa fatana mahazatra ireny tsika ohatra zao hoe ray gony, dia lasa ray gony sy tapany, dia lasa eo amin'ny ray gony latsaka no laninao mandritra ny fotoana anankiray izay andanianao an'io ray gony sy tapany io. Midika zany fa mba mihena tramin'ny hazo mpitena eto Madagasikara eto, satria efa nisy fotoana ny tantarako ndray mandeha fa ao amin'ny faritra maivatanànao sy ny manodidina, maivatanàna Mondromamy, Porberger, Mampikony, dia efa manafatra le olona ao, le olona mampandinika tontolo iainana zany. Miomanana ireo any Antananarivo any fa afaka roapolo taona tsisy manga hohaninareo tsony, fa ny manga ndray zao no ataon'ny olona sabo any. Izay zavatra tokony hany an-tanana ny olona hoe na ianao mampiasa fatana mitsitsy, na ianao ny apetsaky ny fatany ny kitay ampiasainao, na ianao mamboly. Tsy zavatra zay, mambole. Sandy, misaotra tamin'izay fanamariana izay a, anony fotoana isika jerindray ny hafakely. Tranga izay niseho nandritry ny fitsidihan'ny Premier Ministra Japonais tany Israel ity taterina amintsika ity. Natao tao anaty kiraro mantsy a ny tsindrin-tsakafon'izy ireo, niteraka resa-piavetrany sy teny amin'ny tambazotra sosialy izany. Kiraro vaovao. A formal dinner with Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ny rometeo no nitsidika an'Israel ny Premier Ministra Japonais sy ny vadiny. Nisy ny fiaraha-misakafo teo amin'ny roa tonta. Mpahandro sakafo efa matianina ao Israela no nikarakara izany. Nandeha tsara avokoa ny rehetra saingy teo amin'ny fandrosoana ny tsindrin-tsakafo no gaga ny Prime Ministra Japonais sy ny vadiny. Natao tao anaty kiraro mantsy ny tsindrin-tsakafon'izy ireo. While serving food out of a shoe seems like an odd choice for any culture. Nitarika resabe tao amin'ny tambazotra sosialy izany, indrindra fa ho an'ireo Japonais. Nambaran'ny diplomaty miasa ao Israel fa tsy mifanaraka amin'ny kolontsaina Japonais izao zava-misy izao. Esorina ny efitra fisakafoana sy ny trano fonenana mantsy ny kiraro. Ity farany anefa tonga hatreto ambony latabatra mihitsy.
Na izany aza nijanona niara-sakafo teo ihany ny Prime Ministra Japone marina fa kiraro vy ity nandrosoana tsindrin-tsakafo ity fa tsy tena kiraro. Ay ve, mipoketa vy ihany. Mitovitovy ihany. Eny ary mamarana ny fotoantsika ary jerindray izy ny meteo. Ny alohan'ny anarantsika ny sary alofo dia tsara ny manazava fa noho ny fandalovan'ny andian-drahona lehibe ao atsinanan'i Madagasikara dia mihe malefaka ny alizay ahitana fidinany sy ny maripana ambany sy ny tapany atsimonosy indrindra ny any amin'ny faritra atsimo atsinanana. Toy izao ary ny mety hotretry ny andro. Ny maraina dia hanorana ny any analanjorofo horakotra zavona ny avontany sy ny faritra vadivavy fitovonany. Somary andrahona kosa ny andro any alaotra mangory sy atsinanana. Ny sisan'izay dia hibalika ny masoandro na handrahoana vitsy ny andro amin'ny ankapobeny sy ny hariva indray dia hisitraka orana tandrivondrahona ny vatovavy fitovonana ny any atsimo atsinanana miampiny any amin'ny ilany atsinanana ny matsiatra ambony sy orombe. Lanitra sarona rahona kosa no hitany amin'ny ilany andrefany matsiatra ambony sy orombe. Manerana ny faritra sisa moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ankoatra ny any atsimo andrefana sy androa izay anjakan'ny masoandro mibalika. Ny sonatsika Francis Turbo eto dia mitodika manokana amin'ny faritra boeny ny meteo akoho satria tsy maintsy lina amin'izany anao fampisehoana any Mahajanga izahay sy Gôtliba ao anatin'ilay fampisehoana mitondra lohateny hoe amorira en voyage amin'ny zoma alina izy io amin'ny fitora alina ao amin'ny maison de la culture ao a Mahajanga ao. Mijery anareo amin'izao fotoana izao mahita ny televisité ty nareo manome fotoana anareo fa ho avy any zahay rolahy lehibe ary ohatrany efa andra sy diso a amin'ny zoma ariva ao maison de la culture ny fotoanatsika engany mba ho tsara ny andro araka ny voalaza ny mety hoe any Mahajanga manko mahalana dia mahalana vao mba misy orana izay fa rehefa misy orana izay kosa andriavana ravarava mihitsy fa engany mba tsy ho avyny orany zay ny dikany hoe tsara ny andro aminay mpanao fampisehoana. Sotra tompoko dia manome fotoana anareo any Mahajanga any amin'ny zoma ariva veloma indray kosa ho antsika rehetrarehetra. Eny ary izay kosa dia mame fotoananao a ny alakamisy izao anadia andro tsy fiasana dia misy hatrany ny vao izao atolotra eto amin'ny le JT mitoerany koa ny fandarana eto amin'ny Jumin. Veloma Francis, veloma tompoko tena veloma jery, veloma daholo tsika rehetrarehetra mandra-piao ny mirary so e. Safid que numéro 1 Malagasy nanoutra ho anao teo. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps.
Bijouterie Pantsou, manoulcha noni le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manoulcha noni le JT. Yukan faumbiazan, miarakam Castel. Castel. Castel manoulcha noni le JT. Et vas notre fine amiendin dimamiem pool centilitre. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afechawam Sleepy Lady ni fit kisanao. Un café en ftonadech. Kenole. Yesayan. Biscoco, le plaisir coco, intensément bon. Un petit tache sarabieno en pièce seco, manazavaniendko sadmana la tasse. Sarabena nulchano teo ni le JT. Arawachan ni le JT miarakam ni vokatra spesial. Simana paroan produit spesial.